Iresaka ny pejin'ny fahasalamana sika efatra ambin'ny folo novambra andro izay anamariana ny andro isam-pirenena ho an'ny diabeta iray amin'ireo firenena valo ambinimpolo amin'nyzato. Manamarika izany isika eto Madagasikara raha miteny amin'ny andia malagasy miady amin'ny diabeta na ny amadia. Ny karakara hetsika izy ireo dia ny fitiliana maimaimpona ny diabeta tamin'ity andro androanyity. Ny amin'ny tombo-hatra ny olona voan'ny diabeta maneran-tany ary raha ny eto Madagasikara dia ny efatra isan-jato ny mponina ny voan'izany. Toe-batana fa tsy aretina ny diabeta. Misy ireo kely dia efa voa fa misy ihany koa no efa mahazo taona ny voa. Ho an'ny diabeta tipa 2 dia ny 20 isan-jaton'izany no ahasoroana fa mila fanovana fomba fiainany, fisakafoanana sy fampiasam-batana. 20 isan-jato ny tapa-hafatesan'ny olo-dehibe aloha loatra dia vokatry ny fomba fiaina izay ny tompoka nandritra ny fahatanorana. Ary 20 isan-jato ny diabeta tipa 2 na sokajy faharoa no ahasoroana amin'ny fanarahana fomba fiaina ara-pahasalamana dia mbola tanora izany a ilay ankizy io. Dia inona no andraikitry ny fianakaviana ary? Ny andraikitry ny fianakaviana izany dia voalohany indrindra dia hoe mila fitiliana mialoha ny diabeta. Ny fahatarany fitiliana ny diabeta dia miteraka fampitehana aingana be indrindra indrindraindrindra amin'ny diabeta tipa aina ireo ilay maina mihitsy sarakaty izany. Ny tsy fisian'ny tranga mialoha koa rehefa tsy mihoatra ny 2 grama isaky ny litatra na 11 millimol par litre ny fatran'ny siramamy anatin'ny rana ny glisemia dia tsy misy tranga miseho avy ety ivelany a dia tsy manaitra ny olona tsirairay ihany koa. Mbola tsy ampy ny fitoerana mandray an-tanana ny olona voan'ny diabeta eto Madagasikara raha ny nambarany ireo olona voan'izany. Efa 5 taona kosa no nijoroan'ny amadia na ny andia malagasy miady amin'ny diabeta ary efa mahatraritra 4 alina ny isam-pikambana ao anatiny. Ny eto Madagasikara dia vinanina hoe eo amin'ny 4% mponina, 4% ny population no diabetika. Raha ny mpikambana eto amin'ny amadia nefa amin'izao fotoana izao dia manodidina ny 4 alina na 40,000. Ny fivoarana ihany koa tany am-boalohany dia toeram-pitsaboana ray ihany ny tena misy hoe toeram-pitsaboana spesialise amin'ny diabeta. Amin'izao fotoana izao eto Antananarivo raha ny ato anatin'ny amadiany resahana dia misy an'ity klinika du diabeta eto faravohitra ity. Misy ny maison du diabeta ato Mangarivotra ary any amin'ny région dia efa misy région 20 izao a no manana antenne amadia. Ny tanjon'ny amadia izany dia ny hoe anaparitaka ny toeram-pitsaboana sy ny fahaiza-manao rehetra ho amin'ny mpitsabo rehetra izay vonona tsara sitrapoa mba handray an-tanana ny diabetika manerana Madagasikara. Nisy ny fitiliana maimaim-poana mikasika ny diabeta androany teny amin'ny amadia faravohitra. Ny maraina teo dia tamin'ireo 7 amby 20 natao fitiliana dia ny 4 no voamarina fa voan'ny diabeta.